Fitsangana fanafianjola teny Ambodimy tambo manarina androany tamin'ny iray ora sasany. Mbola teo ampanaovana ny asa ratsy ny rejola ireto no tonga ny polisy ny komisaria eo ambo manarina. Raikitra avy ny fifanenjehana ka tratra ny dimy tamin'ny rejola ireo. Tsy maintsy hiroso amin'ny fanaovam-baksiny ireo mpisehatra rehetra eo amin'ny fizantany mba hahafahana iverina indray amin'ny asa hoy ny mpandraraha eo amin'ny sehatry ny fizantany. Androany no nanomboka ny sokatra ny fanaovam-baksiny ho an'ireo mpandraraha rehetra eo amin'izay sehatry ny fizantany izay. Midika io fiverenany tsy fanajana ny fanaovana ny arovavahorina ny fialana amin'ny fibona raha ny hitateny amin'ny tsena be ny sotry androany faran'ny herinandro voalohany tsy misy fibohana intsony. Mitaraina ho tsy malafo mihoatra ny zoma mialohan'ny herinandro fibona kosa ireo mpivarotra sakafo tao amin'ny tsena ny sotry. Mbola tsy mandray fisoratam-panambadiana ny ankamaroan'ireo kômiona sy ny boriborintany teto andrenivohitra androany. Sabotsy voalohany fivoahana amin'ny fibohana isan-kerinandro. Mila maka fahazon-dalana 10 andro mialoha eo anivo ny firaisana izay vao afaka miroso amin'ny fanatanterana ny fanambadiana izy ireo raha ny fanazavana. Malatra anaba toko lasy toko vavy tonga soa indray eo anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao manasantsika ihany koa anaraka izany sehatra amin'ny farany indray ary. Fa nisangana fanafihan'jiolahy teny Ambodimy tambo manarina androany tamin'ny iray ora sisy sasany maraina. Jiolahy miisa 8 mirongo fitaovam-piadiana no niditra an-keriny tao amin'ny tokantrano iray ary nitaky vola tamin'ny tompon-trano hoy ireo niara-bola mbola teo ampanaovana ny asa ratsiny. Ireto jiolahy ireto no tonga ny polisy ny komisaria eo ambo manarina raikitra avy eo ny fifanenjehana ka tratra ny dimy tamin'ireo jiolahy ireo. Fandresenaina manankasina ivrasata. Toy ny nisety eny Andranomena, tapa-bolana lasa izay. Nitrangana fanafihan-jiolahy mirongo fiadiana sy mampiasa basikila lao ihany koa tao Ambodimy tambo manarina androany tamin'ny iray ora sasany maraina. Niditra an-keriny tamin'ny tokantrano iray ireo jiolahy ka nikasa ny aka vola tao amin'ity tokantrano ity raha ny fitantarana ireo voatafika. Ilay fanafihana moa izany tamin'ny iray maraina teo ao. Nisy 8 teo zareo no niditra tao an-trano. Nandrifotra ilay varavarana tena nao an-kery mihitsy izany zareo. Dia 5 niditra tao dia 3 ohatrany hoe niambina tany an-tokotany tany izany. Dia ny anankiray niambina teo vavahady no nampitahotra ilay fokon'olona. Dia ny anankiroa fanome sinyala aty amin'ny sisiny aty fotsiny angamba hoe mivoa amin'izay tao. Fa ny anankidimy izany tena niditra tao an-tranonay tao nanambana antsy dia nitaky vola. Dia tao an-tranonay moa izany tsy nisy hoe vola be inona. Dia noho ny fiaraha-mientana tamin'ny fokon'olona sy ny mpiaramonina rehetrarehetra dia ireo izany tafahantsy polisy ny mpiaramonina. Dia isaorana be da be an'ilay polisy ao amin'ny 6 May 18 fa tena tonga ara-potoandro zareo dia mba tsy naninona izay aloha izany tao dia mba tratra tsara ilay jiolahy. Mbola tena andalana fijerevana an'ilay ao an-tranonay mihitsy izany izao hoe inona avy ny lasany tato satria tsy conscience intsony izany hoe andinika hoe inona ny lasany. Trientin'ny fahatairana. Taoriana io antso fampandrenesana nataon'ny manodidina io tonga teny an-toerana ireo polisy avy eo amin'ny komisarian'ny boriborintany fahaenina. Raikitra avy eo ny fifanenjehana tamin'ireto jiolahy ireto raha ny fanazavana ka tratra sambobelona tamin'izany ny 4 raha toa ka voatifitra teo amin'ny tongony ny iray. Tafaporitsaka ny 3 hafa raha ny fanazavana. Araka ny fanadihadiana natao dia avy eny Anosy 7 isotry sy andavamamba ireo jiolahy tratra ireo. Misy amin'izy ireo no efa nigadra ka izao tratra izao indray. Mbola tratra teny amin'izy ireo ny fitaovana nentina nanao ny asa ratsiny toy ny basikilalao sy ny sabatra. Efa mandeha amin'izao ny fanadihadiana azy ireo sy ny fikaroana ireo namany 3 hafa izay tafaporitsaka. Olona 3 no namony ainy no nilozan-dranomasina niseho tao Toliary androany maraina. Lakana misy motera 2 samy nitondra mpandeha avy any kômuna Soalary Sud iazon'ny Toliary no ireto samy rendrika ireto raha ny fanazavana voray tapaka ireo azo mitazona ireo fanary izay mitazona ireo zanadakana amin'ny ilany 2 amin'ireo lakana ka nitarika izao farendrehan'ireo lakana izao. Somary ratsy ihany koa ny andro ka nanonja ny ranomasina hoy ireo niarambonina TV Plus Toliary no mitratra ny vaovao makasika. Ah, ni tamba ni na veja
zarane tampaky tady ra fanare. Ny vady kambona ambany moa dia tsy haiko mety mitantara azy. Tsy haiko fa zao kana dia tibataoko hoe reservoir bidon avao machine iny avao tena andeha aina mahatara laka maro reo. Zao tsy pasazy. Fa reservoir avao zany ny aviako nahatara ty laka azy zany petsarako anao bolo bidon iny. Iny nahatara maro reo. Sobe o bande baka salare que manda educação que a gente Lakukan siapa saja sahaja bukan staff. Kira-kira rotan belakang. Mar zai, meteo ni full valu anu bahasa zai fadil misi keskrua. Ini tidak problem anak hari. Nihet ke keskin. Kamu lakukan siapa saja nihet keskin. Din tapak kamu zai laka farungan laka. Laka faru naro mandang tak kiri. Laka faru itu zai nanti nana nairu kati. Falim zeng fa kalab si. La karui rekan tina na direktan je. Kain nung mo nero san brand sa nero la karui lo ni sexy do. Manalo ran mas nay. Manun je. Ulatelu numati hari amampul numbula karui nam zafton izao. Rupulian kuno avcha sumatara. Vukati ni farendia ni laka na misarua. Aviani isualar sud iazo ni tuliara umarena yu. Mbola mtuyumu nifikarua na Andrew Zetiita. Nishedra ula na yanku ni panogazeta mnifananguna mbao vau. Nunsaka na avyamro tupunandakiti ni APMF tuliara. Nanatika ni fankaireza na nifiana kavina sanvad na velan sulumbav mbao ka ni Madagaskara wafito manakar. Ejiskara ndianto manakar anjuan si niflu lefti ni anten mirandul. Nikolara be mananzara nun fiara miasa sin fifanapin a ni fifamptunjani zroto ni prala. Nankastia ni fiana kavini tunkla ni fatungava niflu lefti ni anten mirandul. Doul na Nicolara be mananzara ola vona ni ara yasa miro mbo fidio manakaratran ni flolevitry ni antey mirandoul rany nambaran hizora barzon haruto jemplo manzato ni rojona teo no feno efapolo taona jiskara andriano ary nanomboka tamin'ny fotoana io no natokana anaovana veloma farany azy eto manakara tsy nanaiky raha tsy namangy sy nankahery ny fianakaviana no nifandaozany jiskara andriano ny vahoaka ny manakara iray manontolo ary nanokana telo andro nankahirezana ny fianakaviana sy ny vadiny androany no andro farany nankahirezana sy ho fanaovam-beloma farany any jiskara andriano solombavam-bahoaka ny manakara tonga aty manakara ny aran'nyoro tamin'ny fianakaviana ny filolevitry ny anteny mirandolona Nicolara be mananjara tonga nanotrona ihany ko ny be ny tanàna ny manakara ary nankasitraka ny fahatongava ny filolevitry ny anteny mirandolona izao indrindra anao andeha matoky senatera dia miatrika an'izao alahely hitambarana ho an'ny manakara zao misaoranay ianao satria ny laozana ray aman-dreny lehibe ny tanàna manakara ny laozana olona mpiara-miasa ny laozana ray aman-dreny fa dia isaoranay manokana ianao dia nanatrika nyzanay tony. Laza ihany koa ny governora ny faritra Vatovavafitovonany fa very andriankinana ny faritra Vatovavafitovonany sy manakara ary nitodika manokana tamin'ny filolevitry ny anteny mirandolona ny kabary nataony ny governora. Velomanga ny faritra ny Vatovavafitovonany, velomanga ny manakara ary tsy liomina aminazy sika. Mitokotra amintsika manavoninahitra izindranao monsieur le vice président sénat, makasitraka makatelina ny tegnanay amin'ny mahasorotegnany le matofilohany tenanay sy sorotegnany vahoaka rehetra manontolo atanatin'ny fatiny Vatovavafitovonany. Amin'izao kesika nataonao zao ka nandazanao any Antananarivo nitazakazaka senatantegna nandeha nakaty manakara raha voanahero na zao fotoana natokana anaovana veloma farany sy fampahirezana fianakaviana zao ianao. Makasitraka makatelina le matoa vice président
Na vita be tamiko si tamintsika rehetra nisolomavamboka jusqu'à Andriano ary antony natongavako aty manakara hoy ny filoha-hevitry ny anteny Mirandolo Nicolas Rabemananjara nandritra ny fandraisam-pitenenany taorian'ny famanginany arahan'ny mpiara-miasa aminy ty fihavanany jusqu'à ary ty fampandrosoana hoy Nicolas Rabemananjara. Ana vita be tamiko sy tamintsika rehetra akory atao fa izay ny lahatra avy any ambony tsapako tsara ny fahoriana fahoriantsika rehetra indrindra fa ianao vady andevimandra sy ianareo ray aman-dreny niteraka ary tsika vahoaka namana sy tapaka miaraka ory sy malahely tsika ary zany indrindra no natongavako eto izao raha vao nahely tamin'ny mpiara-miasa amiko fa nanokana kely ny fotoana fankahirizana sy ifanatritava tamin'ny fahalasana ny depite jusqu'à tiako ny manamafy vahoan'ny fitiavana depite jusqu'à tia fihavanana tsy fampandrosoana ko manainga antsika rehetra mba tsy ho kivy fa mbola be ny adidy miandry satria maty na mila mamy maty na mila afatra i depite jusqu'à ka mitaonantsika andray leso amin'ny asa tsara sy ny fitiavana naseho mahaireza madama ampioana antsika mianakavy ombantsika andriamanitra. Nisaotra ny rehetra tonga ny iray niteraka ny jusqu'à Andriano indrindra fa nisolo telam-panjakana tamin'ny alalan'ny filoha-hevitry ny anteny Mirandolo izao. Ny saotra voalohany zany dia isika mitraka araka ny tenyteo mana fandratra atomponay ohatra ny ampositra mianakavy avy a dia mitovy satria natetiteko resaka leoreo mpisitika teo a farafara mivoandro jusqu'à dia sika mitraka zay ray aman-dreny aranofo niteraka azy fa sika rehetra na iza ampandrosoka lesa toko ambany sy ireo faratamy senateurchi gouverneur sy ireo mpazaka dia tokony daoro avy na mila tantara ny zanampina takely tamin'ny sabaka ny senateur efapolo taona zany a mbola zaza akory atao a lavadiavy sika rehetra aby sambana ola asoin'andriamanitra sika aby sika mianakavy. Maty na mila mamy eto manakara i jusqu'à Andriano ary natsapy izany ny vahoaka rehetra nofitia ny tovivavy iray manatalenta ny tsy fahafoizany manakara ny jusqu'à ory fo ary malahelo tanteraka izahay fa ianao mba andriandriana tolasana andao anay tsy ho adinay mandrakizay so vitanao teto manakara na dia tsy ho namanay tsona dia nao ndelite jusqu'à ataoko angamba fa tsy fidinao anao ny andao anay fa zahay angamba ny anjara dia anao ody any ambiray tsy tanany ranomasoko ka nalenaka e malahely zahay fa lasanao depite. Raha tsy ahivina dia ny 20 aprily lasa teo no nindosy ny fahafatesana ny solomavahoaka ny manakara jusqu'à Andriano ary nalevina any Antananarivo. Tondresaka arahantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy amin'ny alalan'ny Radio Plus 100.2 FM ary ny tambazotra Facebook TV Plus Madagasikara ofisialy isaky ny alahady amin'ny fitoran'ny sasany alina.
Amin'ny rampitso amin'ny fitorasasany tahaka ny mahazatra eto amin'ny TV Plus Madagascar amin'ny Radio Plus 100.2 FM sy amin'ny tambazotra sosialy indray no narantsika ny fandarana tondresaka izay arantsika mivantana avy any Toamasina. Ivahiny eo anatin'ny fandarana ho amin'ny rampitso izay ny docteur Rakotoarimanana Gervais Dilebab ben tanana teo aloha Rafidy Arson Jean-Rémy aloha olona teo aloha ihany koa no sady filolevitry ny RMDM avy amin'ny faritany Toamasina na Ruila Jona, solombavimbahoaka ny Tamatafaro IRD ary Manasodona loholona IRD voafidy tao Tamatavy no filohan'ny vaomira manokany loholona. Azadinoana arak'izany hoarantsika rampitso aladienina jona amin'ny fitora sasany izay fandarana tondresaka izay anasanantsika trany. Tuzatsika ny fampalalam-bavao tsy maintsy miroso amin'ny fanovam-baksiny sy ireo mpisetra rehetra eo amin'ny fizahantany mba hahafahana iverina indray amin'ny asa hoy ny mpandraraha eo amin'ny tisehatry ny fizahantany ity androany no nanomboka ny sokatra ny fanovam-baksiny ho an'ireo mpandraraha mpisehatry ny fizahantany. Narindra Tino Migarina Evjaona. Efa tao anatin'ny herintaona mahery no tsy niasa ary nijanona tanteraka ny sehatry ny fizahantany noho ny fisian'ny valanaretina COVID-19 hoy ireo mpandraharaha misehatra eo amin'n'ity fizahantany ity. Nisedra olana nefa ireo mpisehatra ireo raha ny nambaran'izy ireo noho izay tsy nisian'ny asa izay mihitsy. Taorian'ny lahateniny filoham-pirenena izay nanambara fa efa hanomboka hisokatra tsikelikely ny sisintany isan'izany ny an'ny Nosibe sy Sainte Marie dia efa miomana amin'ny fiverenan'ny asa sy ny fandraisana an'ireo mpizahantany indray ny mpisehatra eo amin'ny lafin'ny fizahantany raha ny nambaran'izy ireo. Tafiditra ao anatin'ny fanomanana ny fanaovana vaksiny miaro amin'ny COVID-19 ankoatra ny fanajanan'ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra efa napetraka hatramin'izay raha ny fanazavan'ireo mpandrara. Efa herintaona mahery izao tsy anasa ny olona avy eo amin'ny tourisme ary ny fandraisantsika ny mpizahantany indrindra moa izany ny avy any ivelany no tena hoe vokatra fatongavan'ny ataoko hoe asa izany mahatonga ny asa mitondra ny asa izany ho an'ny orinasa rehetra izay tsy ny hôtely sy ny restaurant izay fantatritsika ihany fa hatrany amin'ny gida. Afaka misitraka n'izay fanaovam-baksiny izay avokoa ireo mpisehatra rehetra eo amin'ny fizahantany tsy misy akanavaka. Tsy maintsy hirosoana amin'ny fanaovam-baksiny ihany koa ny mpisehatra eo amin'ny fizahantany mba hahafahana miverina indray manao ny asany ara-dalàna sy hahafahana hisitomana ihany koa ireo mpizahantany ho tonga indray hitsidika an'i Madagasikara hoy ny mpandraharaha eo amin'ity sehatry ny fizahantany ity hatrany. Fa tafiditra ao anatin'ny ataontsika fepetra tsy maintsy hahafahantsika mandray ireo mpizahantany vahiny satria raha malala fa ireo mpizahantany vahiny dia efa manao vaksiny daholo zareo izay vao afaka mivoaka ny any amin'ny faritra ny any. Ka itsika izany eto Madagasikara raha andray andryzareo ireo ihany koa dia mila tokony ho vita vaksiny ihany koa sy manaja ireo fepetra efa nampianarina hatramin'izay. Androany no nanomboka ny sokatra ny fanaovam-baksiny ho an'ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fizahantany noho ny fiaramiasan'ny ministeran'ny fizahantany ny CTM ary ny Nations Unies no nahafahana nanao izao hetsika fanaovam-baksiny izao hoy ny ministeran'ny fizahantany. Misy 17,000 amin'izao ireo frantsay sy eropiana vita vaksiny tamin'ny alalan'ny fitoeram-panaovam-baksiny napetraky ny masoivo frantsay eto Antananarivo nandritra ny iray volana. Karazam-baksiny Janssen no atsindrona amin'izy ireo tsy afaka misitraka ny vaksiny kosa raha tsy olona feno 5-15 taona no mihoatra araka ny fepetra takian'ity karazam-baksiny ity fitiavana donné. Napetraka teto Antananarivo ny folomela asa teo ny fitoeram-baksiny karakarain'ny masoivo frantsay eto Madagasikara. Voafetra ny karazan'olona mahazo ny vaksiny izay ahitana ny teratany frantsay na teratany vahinim-pikambana eo anivon'ny vondrona eropeanina navadina teratany frantsay na avy amin'ireo firenena eropeanina ary ny teratany vahiny mananjanaka zaza frantsay tsy mbola ampitaona. Karazam-baksiny vokarin'ny orinasa Johnson & Johnson antsoina hoe Janssen no atsindrona amin'ireo karazan'olona ireo. Tsy mbola ny rehetra ihany koa nefa no afaka misitraka izany fa tsy maintsy ireo manana ny salatona 5-15 no miakatra. Fandaminana natao araka ny fepetra fafana manao vaksiny takiana ity karazana vaksiny Janssen ity.
Misa fitin da tsarivo rehefa vita vaksiny amin'izao raha nitatitry ny masivy frantsay eto Madagasikara. Tsy maintsy mamandrika toerana mialoha ihany koa ny fanaovana vaksiny ary misy ny taratasy takiana amin'izany. Isan'izany ny fanamariana ny materatany frantsay nareo fepetra hafa no takiana teo aloha ahafahana misitraka ny vaksiny. Isy ihany koa ny fandefasana manam-pahaizana hitsinjara ny vaksiny amin'ny faritra hafa ahitana teratany vahiny sy frantsay betsaka eto Madagasikara. Isan'ny faritra hisitraka izany Antsiranana, Toamasina, Mahajanga, Toliara sy Nosy Be. Mitovy amin'ny eto Antananarivo ihany koa ny fepetra fahafahana misitraka ny vaksiny. Midika ho fiverenany tsy fanajana ny fanaovana ny arovavahorina ny fialana amin'ny fibohana raha ny hita teny amin'ny tsena nambodin'ny sotry androany faran'ny herinandro voalohany tsy misy fibohana intsony mitaraina ho tsy malafo mihoatra ny izimamy alohan'ny herinandro fibohana kosa ireo mpivarotra sakafo tao amin'ny tsenany sotry ahina ho tsy lafo mandra-pahariavan'ny andro ny enomby anjato ny kilao hoy ny tatitra ireo mpivarikena fitiavana doni omegarina avyjaona no fanadiadiana Hoanin-tsena be nisotra miverina amin'ny endriky ny tsena ny zava-misy eny an-toerana androany faran'ny herinandro voalohany tsy misy fibohana intsony. Mifanosika ny mpividy sy ny mpivarotra. Mifampisasaka ihany koa ny manao arovavahorina sy ny minitsy manao izany intsony. Midika ho fiverenany tsy fanajana ny fanaovana ny arovavahorina ny fialana amin'ny fibohana raha ny hita teny amin'ny tsena be nisotra androany. Ny raisan'ny mpivarotra sakafo kosa ny tsy fandehanan'ny tsena na miverina amin'ny laodiny aza ny tsena isaky ny faran'ny herinandro. Tsisy tsena mihitsy fa zatra an'ilay isan'andro ny olona hoe azamaha dia tapitra ny anina dia tsisy tsena mihitsy. Mety ho amin'ny be somary aloha ilay izy fa sasatsasany kely ihany hoe mety amin'ilay confirmant fa ny tena kabetsahan'ny olona hoe mety amin'ilay misokatra ohatran'izao ny retraretra. Mbola tsy malafo zao mbola tsy tena ratsy ny tsena aloha amin'ny ankapobeany ratsy ny tsena. Mitaraina ho tsy malafo ihany koa ny mpivarokena raha toka ny fandrombana mihitsy izany nandritra ny zoma mialoha ny fibohana tao anatiny iray volana izao. Vetivety ny andaniny mpivarokenomby enimpolo amin'nyzato kilao nandritra ireny fotoana ireny. Ahina tsy olany amin'izao hoy ireto mpivarotra ireto. Raha ho an'izay mpivarokena aloha dia ohatrany tsisy ovana ilay izy fa tsy dia mbola mandeha amin'izao. Le azoma iny tena ilarana be mihitsy. Fa satria ny olona tsaika mihomana an'ilay sabotsy lahady izany ny olona. Dia zoma tena tsy maharaka mihitsy ary izay eto. Dia nefa rehefa ilay sokatra izy ohatr'izao dia mety hoe mbola mizara izany ilay olona mety hoe lahady sy sabotsy izany afaka miantsena foana. Mila amina kosa ny fiantsenana manomboka izao ny mpividy raha toka voaterina nangom-bola mandritra ny henandro ny isa-tokantrano hiatrehana ny farany herinandro. Le vola isaky ny weekend aloha izany izay efa fanaonay satria izay vatana izany mety miantsena fa izy moa izany tsy maintsy miandry ary amin'ilay fahavezivezena be. Fa ene izany rehefa weekend ohatr'izao izany a dia efa mitokana foana hoe vola hoe zao sakafonay androany sy sabotsy sy lahady dia tonga dia efa vidinay ezahanay vidina isaky ny sabotsy foana. Rehefa zoma izany izay no miantsena dia tena hoe izay tena tsena tsy maintsy ivoahana sisa ny ivoahana alahady ihany. Hifantofana ihany koa amin'izao ny fijerena ireo akanjo friperia. Mijery fotsiny anefa ny mpividy fa tsy mivedy hoe ny mpivarotra fitafiana. Tsy mbola malafo ity mpivarotra ity hatramin'ny fotoana andriasahana taminy. Fitafiana tokony mandeha anefa ny akanjo mafana amin'izao vanim-potoana izao. Tena tsisy tsara mihitsy ay amin'izao sady mikorotana ny aty amin'ny fivonjonana. Aleo hisokatra ihany satria mbola tsy dia mivoaka ilay olona amin'izao andro izao satria mbola tsy misokatra tsara aloha ny tsena raha tsy hoe efa mivoa tsara ny lalana. Sy mbola mandray fisoratam-pana madina ny ankamaroan'ny kommuna sy ny boriborytany tetro andrenivohitra androany sabotsy voalohany fivoahana amin'ny fibohana isan-kerinandro. Mila maka fahazondalana folo andro mialoha eo anivon'ny firaisana izay vao afaka miroso ny fanatanterana ny fanambadiana raha ny fanazavahana amin'ny sabotsy ho avy izao vao hanomboka andray mariazy isaky ny sabotsy indray ireo boriborytany ireo. Fandresena mangasina ivra satanona no ifanajadiana. Mbola nikatona avokoa ny ankamaroan'ny boriborytany sy ny kominina rehetra teto andrenivohitra androany. Tsy mbola nandray fisoratam-panambadiana izy ireo na dia efa misokatra tsy ao anaty fibohana intsony aza ny faritra Analamanga. Tampoka tamin'ny olona ny fanapaha-kevitra amin'ny fiverenana amin'ny laoniny antony tsy nisy ny fangatahana isoram-panambadiana tamin'ity androany iotira ny fanazavana. Mila maka fahazondalana folo andro mialoha mantsy vao afaka miroso amin'ny fitsoratana raha mifanazavana hatrany. Ho an'ny teto amin'ny boriborytany voalohany izao
fiandrasandra rano nataony ny tompona andraikitra androany. Isaky ny asabotsy lahatra izany izahay mandray ny taratasy ny izay olona andevina, izany hoe manome taratasy fahazahoan-dalana izahay ny asabotsy tontolo sy ny alahady tontolo. Fa ny resaka fanambadiana izany aloha ohatrany hoe efa vita tamin'ny andro alakamisy daholo, satria tamin'ny herinandro mantsy raha ny tokony ho izy dia hoe miboka ny sabotsy sy ny alahady dia nijehana amin'ny andavanandro daholo ilay izy. Mangana loatra mihitsy ilay izy izany vao nyteny zareo, dia izay no nahatonga an'ilay izy hoe mety efa vitavita tamin'ny herinandro daholo izany ny akabe azan'ilay mariage. Manomboka amin'ny sabotsy heriny izay vao andray fisoratam-panambadiana amin'izay ireo boribory tany hafa. Tonga fotoana ny fanarahana ireo vaovao ny songadina atao anatin'ny tambazotra sosialy ndraiky sarisika ao anatin'ny resabe. Ny pedin'ny Andry Andretongarivo manontany: nangataka mafy ny ampidirana vaksiny ny mpanohatra tateoriana na dia nilaza aza tany am-boalohany fa tsy mila vaksiny izany. Tonga ary ny vaksiny 5,200 dozy andro maromaro izay, ankoatran'ireo olom-pirenena tsotra tsy mpanao politika na koa lazaina hoe neutre izay nanao izany antsitrapo, to mbola maro de maro ny stoky ao. Vitsenyza mpanaratianareo izany, aiza daholo ireo mpomba ny mpanohitra ny menimenina teto amin'ny Facebook hoe ampidiro ny vaksiny? Efa antsoina hanao izany daholo ny mihoatra ny 8 taona fa tongava daholo ianareo. Ny vondrona vaovao farany fil d'info ofisialy: fiara fourgon mpitondra entana nifantoana tamina sprinter mpitondra mpandeha teo Mahefa-Tanàna io maraina io. 3 ny maty ka ny mpamilin'ireo fiara ny 2 maro ny naratra, simba tanteraka ireo fiara. Ny vondrona vaovao farany fil d'info ofisialy: 5 taona katroka androany nafatesany omiki tamin'ny ny lalam-pirenena fahafitoiny. Teo amin'ity toerana nanamboarana lakrotiti mo no tranganin'ny loza. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany mampafantatra: mba mailomailo iandro zareo fa reto fa rolay reto dia mpanendaka any anaty bus. Ohatra izao ilay nitranga: nandray bus teo ankady fotsetezana ilay manao mainty ambany no ny tonga tao anatyty bus, dia izy mipetraka amin'ny seza iray izay tsisy olona teo akaikiny. Ny sezanyrery sisa no tsisy olona teo akaikiny kanjo vao nisy ny ala iray ilay teo ampitany dia nikisaka teo izy. Bandy ilay teo akaikiny, dia nalainy ny portefeuille an'ilay bandy, dia nalainy ny vola rehetra tao sy ilay fonina foza kely ilay mpanendaka amin'io mailbe. No hiala tamin'izay ry zareo teo an-tanimena, dia niala koa izy dia mody miandry bus indray. Dia nisy bus iray tonga indray nisy bandy nivoaka ilay manao pataloha mavo, ka izy reto dia mifanao fotoana. No nisy bus hafa tonga indray dia mody misisika izy dia lazainy fa tery, mailomailo ihany amin'ny poketra sy ny tariny zareo. Ny pejin'ny Odon Marius Randrenaina: vita ny asa na azokianja manara-penitry mahitsy ao amin'ny distrikany Ambotratrimo, rampitsalady ny fotoana hotokanana ny kianja eny Marovatana. Mbola ambany tany favitany asa eo anivon'ny fitsarana ary isan'ny voankasika amin'izany ihany koa ny fitsarana fandravana hoy ireo mpitsara raha ny ao amin'ny fampanaovana ambony ohatra. Ny 100% fehiteny no vita ka mila tsaraina ny 5/70 na 80% izany. Nanao fiainany nanana omaly ireo mpitsara roa hitantana ny fitsarana fandravana teny an-toerana ihany koa narindra teny Omegarina Efitsonina. Mbola mbandeha ambandra ny tahan'ny fafitany asa eo anivon'ny fitsarana amin'ny ankapobeny ary isan'ny voankasika ao anatin'izany ny fitsarana fandravana raha ny fanazavana. Raha ny ao amin'ny fampanaovana ambony ohatra, ny 100% ny fehiteny no vita ka mila atsaraina any amin'ny 5/70 na 80% any izany hoy ireo mpitsara. Nametraka tanjona ny tsy maintsy ampiakarana izany ireo mpitsara hoy izy ireo. Ny hamerenana indray ny fatokisan'ny vahoaka ny fitsarana fandravana ary ny fitsarana amin'ny ankapobeny mihitsy no tanjona amin'izany hoy ireo mpitsara. Anafanindianana raiky akzia azo atao ny famoana didy, ny fandinan-draharaha izay tonga amin'ny fitsarana fandravana. Ny fitsarana fandravana io izany no atao hoe anisan'ny dingana farany amin'ny raharaham-pitsarana ka fatra-piandriny io ny olona. Noho izany dia atao hoe amin'ny adantona raha mihitsy izany ny manafaingana, satria
Il n'y a pas de femme qui a été en train de se faire. Il n'y a pas de femme qui a été en train de se faire. Il n'y a pas de femme qui a été en train de se faire. Il n'y a pas de femme qui a été en train de se faire. Il n'y a pas de femme qui a été en train de se faire. Il n'y a pas de femme qui a été en train de se faire. Il n'y a pas Tunga tena antoerana ny tompona ndraikitry ny Bianco Toamasina nampafantatra ity rafitra amgorana ny kolokolo ity raha zana manantsoka Binestor ny fanindran-dalana any politika hitantana ny talet jeneraly Harlem Rabevahiny ny orinasa fanalamanga ny fametrahana ny fitantanana mangarara lavitry ny kolokolo ka nambarany fa fitaovana iray atratrarina ny tanjona izao rafitra anatin'izao apetraky ny Bianco ho indrindra ny talet jeneraly Aurianis izao fa nintanana sy fampijoroana ny rafitra anatiny iadiana mikolokolo izao dia fantatra fa idina ifotiny anany fanadiadiana amgorona ny endry kolokolo eny amin'ny orinasa ny tompona ndraikitry Bianco sy ny mpitantana ny orinasa fanalamanga Ny ataontsika moa eto amin'ity orinasa ity amin'ity atrikasa ity dia resaka fanabeazana sy resaka fisoroana fa maninona no beazina ny mpiasa ny orinasa fanalamanga mba hanana toetsaina mandaha kolokolo isaorana betsaka moa zareo tompona ndraikitra eo ambany fitarihan'ny andriamatoa le jeneraly sy ny mpiara-miasa aminy mba nampiseho izany finiavana te hiara-hiasa amin'ny fampanjariana ny ady amin'ny kolokolo eto anivon'ny orinasa izany io moa izany karazana cellule anti-corruption no tena fetsonazy a dia io izany a misy antokon'olona mihitsy apetraka piasa ato no ampidirina anatin'ilay izy a dia ireo a no io karazana sampandrara zany no mametraka ny lamina rehetra hiadiana amin'ny kolokolo ato anatin'ny orinasa eo amin'ny sehatry ny tontolo iainana kosa indray alairay etsy hektara isantaona no potika sy manjavina no nietraketraka ataony olombelona vokatry ny fitomboana fanaovana tavy ny dorotanety ny fanapahana sy ny fitrandrana ala tsy ara-dalàna miserany tontolo iainana dia nanome antoka fampitombo avoroeny ny fambolen-kazo ka ho 5 alina hektara isantaona no tanjona napetraka amin'ny velaratany ho voavoly azo manerana ny madagasikara mifantoka amin'ny loahevitra fanare nana ny revoage ny fankalazana ny andro manerantany ho an'ny tontolainana marina androany 5 fanazavana ny revoage salama sy maro karazana dia azahoana tombontsoa tsy tamboisaina anisan'izany ny tany lonaka sy mahavokatra ireo vokatra samihafa azo avy amin'ny ala ny hazan-drano isan-karazany ny tahirina entony na mampiboka hafanana na ny gaz à effet de serre Madagasikara dia fantatra manerana izao tontolo izao amin'ny fananan'ireo arena voajanahary tsy manam-paharoa sy karazam-biby azo lazaina ho tokana mantany nefa misedra ihany koa ny fahapotehana sy ny fitotonganana amin'ny lafiny ara-tontolo iainana vao marina nefa fa miankina tanteraka amin'ny arena voajanahary ny fiainantsika malagasy ala ray etsy hektara isantaona ny potika sy manjavina no nietraketraka ataontsika olombelona izany dia vokatry ny fitombon'ny fanaovana tafy ny dorotanety ny doroala ny fanapahana sy fitrandrahana ala tsy ara-dalàna sy tsy ara-dratsiny manampitrotraka ihany koa ny voka-dratsin'ny fiovan'ny toetr'andro ankoatr'izany ny fandotoanan'ny tanàn-dehibe dia vokatry ny fitaran'ny asan'ireo indostria isan-karazany sy ny fotodrafitrasa samihafa izay tsy mijery izany lafi ny ara-tontolo iainana izany mba hanarenana ireo toeram-ponenana voajanahary sy ny rovoahary dia napetraka tamin'ny alalan'ny AFR Asson ny paikady pirenena ho fanarenana ny atiala sy ny fotodrafitrasa maitso eto Madagasikara Ny filoham-pirenena sy ny governemanta malagasy dia nametraka ho laharam-pahamehana ny fanarenana ny ala
ao anatin fandaharana asany ary nametraka ho fanamby ny anamaitso indray an'i Madagasikara izay tafitrara teo anatin'ny politika kapobeny fanjakana. Ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy dia nanome antoka fa ampitombo avoroa eny ny ezaka mba hanatanterahana izany. Napiakarina ho 5,700 hektara isataona ny tanjona amin'ny fambolena zanakazo manerana ny Madagasikara. Ao anatin'izay politika ny fanjakana malagasy amin'ny fanarenana ny rovoary izay dia nitaonany vahoaka malagasy sy ny governemanta manontolo ny ministry ny tontolo iainana mba andray anjara amin'ireo santatra sy tetikasa fanarenana mba ahafahan'ny rovoary manome ny servisy ilain'ny natiora sy ny fiarahamonina. Fomba maro no ahafahana manatanteraka izany toa ny fanamaitsoana ny tanàna, famelomana indray ny zaridaina, ny fanovana ny fomba fisakafoanana ary ny fanadiovana ny renirano sy ny morotsiraka akaikitsika. Nomarehana androany moa ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana. Isan'ny nanamarika izany i Madagasikara. Mitaraina noho ny fahavitsian'ireo mpampianatra firamavoaray ho mpiasa mpanjakana tamin'ny andian'ny fahafito sy fahavalo farany teo ireo mpampianatra firama amin'ny Sisko antsiranana faharoa misa 4,000 ireo mpampianatra andraisina ho mpiasa mpanjakana kanefa mahatratra hatrany amin'ny 5,500 sy 100 ireo mpampianatra firama any an-toerana araka ny fitaraina ny fikambanan'ny mpampianatra firama avy any an-toerana. 44 potant de go de Zemba ni retesa ni mbato fotoana fo katras. Ba yima ni masaka ze efa nuso na nuso. Ba zen masaka efa vita fanketin kosa ze matua ze tuba yeta ndre mato presidente mampiseo ne a fitarena ne tona tena ndre mato presidente ba tukutu wisi fitsinjuna de leko ane ati amite de fa rany effectif ny mpampianatra tamin'ny dégoûté 655 ny effectif ny mpampianatra tamin'ny dégoûté zany 655 zany any Dosoana na Angalana 44 angamba tena mbola be dia be ny sisa tavela andry vatoa président nefa isan'ny fanamby zay napetraka anao ny anafoana ny mpampianatra firamy. Mpianatra misa 3,000 avy amin'ny sekoly fianarana teny anglisy FBL no navoaka tamin'ny fomba ofisialy androany. Mafapo ny vokatra tamin'ny tsy taom-pianarana itsisy na dia teo aza ny amena ara-pahasalamana ho ny mpitantana ny sekoly amin'ny 5,500 avy izao kosa ny fidirana manaraka amin'ny FBL. Fanampanazavana ary. Hello everybody, my name is Sarika and of course I'm a student at FPF English course Tana. Let me tell you now a little bit about FPF English course Tana. FPF is among the best centers in Tana and they say so for a lot of reasons. Firstly, practice is very dominant. I mean, we do a lot of practice there. Like we've an hour to practice our English and Mr. Daniel have only 30 minutes to teach us. And it's very helpful because I wouldn't be able to speak English like that without practice. And secondly, at FPF, we study for a short period of time, but the result is unbelievable because, you know, we can express ourselves in English within that period. What interesting is also the fact that the school fee at FPF English course Tana is affordable compared to other centers. Ary anjona izay dia namoaka mpianatra indray izay misa 3,000 ry zareo a izay tena nahafa-po tokoa ny vokatra ary tsy miova ohatra ny hatramin'izay foana ny zava-misy atao aminay. Dia tsara ampahafantariko antsika angambany a dia ny hoe iza moa izy ny olona mpianatra anareo na ny zanakareo a dia ny tenako manokana dia anisana nandalina n'io teny anglisy io sortant ny école normale supérieure ny tenanay a tsy hoe mpampianatra tsy ampy bagage a fa tena manana katolotra tokoa izay a nanao fiofanana tokoa nahatonganay amin'izao a sehatra izao. Dia ny azoko angara ambara angambany dia ny hoe ny fidirana manaraka dia amin'ny 15 juin dia ny toerana ahitananay moa dia etsy Pefilofon izay a eo akaikin'ny lalambi a dia misy trano amoron'ny arabe miloko maitsomaitso misy soratra hoe FPF English course Tsana dia ny finday izay azonareo a iantsonanay dia ny 034 09 592 97 na 033 90 164 35 dia manantena ny fahatongavantsika.
Manambaini sika amin'ny ity alina ity eto amin'ny fampalalam-baovao dia izareo avy amin'ny sekoly ambony fianarana teny anglisy SM antokavanana Durlin Retoniany mpanorona ny SM mahatonga soa miaraba ihany keo tompoko. Ia, miaraba anao ary miaraba ny teknisianina sy isika any an-tokantrano any manaraka an'izao fampalalam-baovao izao. Miaraka anazy eto Patrick Randriamirato mbola avy eo amin'ny SM ihany tonga soa ihany keo tompoko. Ia, dia miaraba ny ekipan'ny TV Plus ny any an-tokantrano ihany koa izay manaraka ny fampalalam-baovao amin'ny harivariva izao. Eny ary, mialohan'ny anarantsika ny fanazavana rehetra mahakasika ny SM dia misy horonan-tsary kely ho arantsika mahakasika izay. English School Madagascar. Hi everyone, my name is Candy and I'm a student at English School in Madagascar. I made up my mind to learn English because I know its value and I decided to join ESM to help me to brush it up. So if you want to be like me, just join ESM. Thank you so much. Hey everybody, my name is Zanta. The reason why I decided to learn English is because, you know, it's really important for me, but also it's an international language. So I've liked it since I was a kid and I've been learning English at English School of Madagascar for about 2 months now and I see that I'm really good at it. So I encourage you to come here at English School of Madagascar if you want to master English for a short period of time. Thank you. I'm Tina and I'm 18 years old and I'm a student at ESM. Well, before I was really bad in English, but now as you can see, I can talk English like an American and I feel that I'm getting better and better every day. So I recommend you guys to join ESM if you want to be the best. If you want to be good in English, join ESM because ESM is the best school ever. And also we have the best teacher ever, so we are ready for you. Hi guys, my name is Franco Cleric. I'm a writer and filmmaker. As I evolved from my career, I figured out the importance to learn English better. So I took up a training in English School of Madagascar for 2 months now. Those guys are amazing. They helped me a lot to hack my accent and helped me to speak like an American now. So if you want to speak like me, like I am doing right now, just join ESM. Hi everyone, my name is Karen. I'm a student at ESM and I've been learning English for 2 months now. The reason why I choose ESM is that they have a great method and that has been helping me a lot. So look at me today. I can speak like a native speaker. So I encourage you to join us at ESM Tandina. Thank you. Hi everyone, my name is Sarangam. I'm a student at English School of Madagascar. The reason why I made up my mind to learn English is because it's really significant today, but also I like it a lot. So I've been learning English for just 2 months now, and as you can see, I've been improving a lot. Hi everybody, my name is Anne. I've been learning English at English School of Madagascar for 2 months. As a matter of fact, I hear it from my friend, she's really good at English, and that motivated me to learn English and join ESM, and look at me now. And after just learning for 2 months, I'm good at it. Tamin'ny teny anglisy moa nanarantsika ny fanentanana ataon'ny mpianatra teo a, mazava ho azy amin'ny mahafianarana teny anglisy anareo raha avadika amin'ny teny malagasy, iza marina ny SM amin'ny ankapobeny a, sy ny hoe manahoana moa izany fampianarana hoentina ao anatin'izay? Ia, mialohan'izay rehetra izay angamba mety gaga antsika ny an-tokantrano any hoe firy volana ny fehezana ireny ankizy ireny a an'izany teny anglisy izany a, dia ahoana ny fomba nafehezana izany atao anatin'ireo volana? Avelako an'i Patrick angamba no nazavan'izay bebe koa rehefa avy eo, fa ny SM izany a dia ivotoerana anankiray a eo Antanimena izay fianarana teny anglisy a sy lafiny fizahan-tany. Ny fanalavana azy dia English School of Madagascar. Eo Antanimena akaiky ny Banque BFV sy Pharmacie Ralson. Matetika sika sahirana foana hoe aiza ho aiza Antanimena ilay izy a, eo akaiky ny Antanimena ambony a, akaiky ny rond point izany a no ahitana azy, dia eo akaiky ny pharmacie. Ny antondiana eto moa izany androany hariva zao a dia ny fidirana izay ao amin'ny SM amin'ny fahafito ny jiona zao izany a amin'ny alatsinainy a, dia mbola tsy tara sika izany raha ohatra ka hisoatra anarana amin'ny herinandro ambony satria mbola misy toeranao a. Manaraka an'izay a ny anglais ao amin'ny SM izany a dia mizara roa ny programma, dia ny programma voalohany a dia natao ho ana débutant
de misy koa ny niveau intermédiaire zany hoe nakambana anakiray zany dia mandritry ny roa volana zany zay a zay nampitondraina amin'ny programma hoe ny titre programma zany nampitondraina ny lohateny hoe speaking english matters dia vita zany zay roa volana zay a dia manao perfectionnement zany hoe ilay ankizy nitantsika teo reny zany a dia mbola anatiny manaraka tsara ny perfectionnement zany zareo zao dia roa volana koa ny faharetan'ilay programma faharoa zay nampitondraina ny lohateny hoe mastering Swiss matters dia efa bolana zany a ny total ny fianarana teny anglisy ao amin'ny SM amahivotoerana fianarana ny lafiny fizahantany azy koa dia misy koa zany a lalam-piofanana anakitelo a ao amin'ny SM dia voalohany a dia lafiny anglais du tourisme dia faharoa zany a technique de guidage ary ny fahatelo a bird watching ny anglais du tourisme dia natao ho an'ireo zay te hisehatra amin'ny trano fandraisam-bahiny a sy trano fisakafoanana hôtellerie et restauration amin'ny teny anglisy no anaovana an'io formation io a dia dikan'izay zany a natao ho an'ireo zay a mahafehy teny anglisy ny technique de guidage ndray a dia amin'ny teny anglisy ihany koa no anaovana azy a ho antsika lahy sy vavy a tanora indrindra indrindra te hisehatra amin'izany hoe fiserahana dia zany na ny hoe guide accompagnateur dia fahatelo farany a dia ny lafiny bird watching io ndray dia natao ho an'ireo mpisera dia efa matianina ka te haka spécialité zany amin'ny resaka vorona satria manana an'izany potentialité zany isika eto Madagasikara amin'ny alalan'ny tourisme ornithologique zay zany amin'ny ankapobeny a ny lalam-piofanana misy ao amin'ny ISM maromaro ihany manao dokam-barotra amin'ny resaka fampianarana teny anglisy mety anao hoana no an'ny SM manokana ny ataontsika hoe mampiavaka na hafahantsika hoe mametoko ho an'ny mpianatra ho androliana hianatra ao amin'ny SM zay ia ny voalohany indrindra angamba araka nitantsika tamin'ny vidéo teo mino fa nakafitsika tany an-tokantrano sy nangetaheta mihitsy ary mety nanontany tena hoe firy volana ny nafehezan'ireny ankizy ireny an'izany action zany sy zany fahaizany zany tamin'ny alalana tamin'ny anglais roa volana monjy izy ireny ary nanisan'ny zavatra tena mampiavaka anay dia ny hoe fanajanana antsoina hoe accent hoe American accent voalohany indrindra aloha azavakilany mitokantrano angamba hoe inona ny atao hoe accent zany accent zany dia misy combinaison anakitelo anatiny ao ny voalohany zay antsontsika hoe pronunciation na koa hoe fanononantsika la teny zay mila hajaitsika tsara rehefa miteny ny manaraka an'izay dia natsoina hoe intonation zay ndray le hoe muzika an'la teny na ihany koa lay lantipeo zay ahafahantsika mamoaka karazana émotion isan-karazany le miakatra sy midina sy ny mpilaritra rehetra reny ary ny farany dia natsontsika ihany koa hoe ny liaison zay ndray le connexion na hoe fanaka manana la teny ankiroa lasa hoe moa anakiray dia lasa iny mahaingana an'la teny rehefa mitena an'la tenytsika tadidinao fa rehefa zavatra reo tsy voajantsika na ny ray ara dia lasa mety misy ty fankazahoana amin'la resaka zay ataon'la olona kanefa zany eo aminay dia zany ny anisan'ny zavatra tena masarotiny anay indrindra ary tena ajaina tsara rehefa ao anatin'ny fitoeran'ny fampianaranay zay angama ny voaloha dia ny manaraka angama ny antsoina hoe mindset le hoe toetsaina zay rehefa mampianatra angle tsy vitany fotsiny hoe mampianatra angle fa le toetsaina mifanaraka aminazy ina moa le toetsaina zany le toetsaina dia le hoe fametrahana tanjona mazava sy ihany koa la fifehezantena zay ataon'la mpianatra isan'andro sanandro sanandro ary rany zavatra zany dia anisan'ny mibostehan'ny ny vitesse la mpianatra rehefa mianatra izy ary reo no mahapossible an'la hoe roa volana rehefa mianatra le mpianatra manaraka an'izay le motivation ihany koa le hitahita le mpianatra vany ivelany makao aminay mbola ampiana ihany koa motivation ampifantarinay anazy hoe inona moa zany ny zavatra ho azonao rehefa mahavoafehany telongue ty ianao dia iny mbola manafaingana foana koa zany ny vitesse la mpianatra rehefa mianatra izy dia ny farany angama ny hoe méthode ny méthode anay dia tsotra mora raisina ary natao an'ny olona rehetra mihitsy akanavaka tsy mitaky diplôma izy io dia mbola verika ihany ny fidirana aminay dia amin'ny fahafitony jona volana jona ho avy zao zay angamban' io anisan'ny zavatra tena mampiavaka anay eo amin'ny english grove madagascar efa voalazanao teo ihany hoe nataon'ny olona rehetra fa amin'ny ankabeny mety manao na ny masotsivana ho andreo mpianatra ho andreo te hianatra ny teny anglisy eo aminareo ia ny masotsivanao zany a dia tsy dia misy hoe olona laloatra fa rehefa mahay mamaky teny sy manoratra zany ny olona satria tsy mitaky diplôma zany ny ao amin'ny ISM zany hoe ny fianarana teny anglisy tsy mitaky diplôma fa rehefa mahay manoratra sy mamaky teny fotsiny la olona zany a na tsy mahay teny frantsay izy a satria trilingue zany a le boky ampiasain'ny ISM dia misy teny gasy ao a dia misy teny frantsay a mazava ho azy moa zany a teny anglisy fa anisan'iray mampiavaka anay koa zany a dia ny fisian'ireo zavatra lalam-pifanana kororo zay mifameno tanteraka satria ohatra ny rano sy vary izy
zany hoe ny anglais sy ny lafiny fizahantany zany a dia mifandray tena mifandray tokoa satria raha tsy resaka fotsiny tsika zany a ny mpizahatany eran-tany a tamin'ny statistique tamin'ny 2018 dia mahatratra ny 1,4 milliard ny ankabeazanareo zany a dia saika avy amin'ny firenena amin'ny teny anglisy daholo nefa ny olona amin'ny teny anglisy zany a maneran-tany a dia mahatratra 1,5 milliard zany hoe mifanahatsahana zany a ny isan'ny mpizahatany maneran-tany a sy ny olona amin'ny teny anglisy maneran-tany nefa ny ankabeazan'ireo olona mpizahatany ireo zany dia mampiasa ny teny anglisy zay ny mahazava-dehibe ny teny anglisy ary mampiavaka ny SM satria raha vao mahavoafehy teny anglisy lafiny fizahantany zany mpianatra ao aminay zany a dia moramora kokoa zany a ny ahitany asa avy atrany satria ny anarana teny anglisy sy voatery hoe ia andratovana fianarana ny ivelany amin'ireo université anglophone any ampi anglophone zany a na koa hoe mandeha amin'ny firenena zay misy ny fianakaviantsika fa natao ihany koa hitadiavana asa ka moramora kokoa zany a ho an'olona zay mianatra ny lafiny fizahantany a sy ny teny anglisy ao amin'ny SM mahita asa avy atrany zany a rehefa vita ny fifanana rehetrarehetra mety misy fampahany vaovao tianareo ampitaina ihany tsika teo fa raha fitiana manahoana zay vaovao tianareo zay ny fidirana manahoana ihany koa ny mety hoe fisoratana anarana sy ny manodidina an'izay ia ny fidirana moa araka ny teneninay teo a dia amin'ny alatsinainy zao a fahafito ny volana jiona zao a de efa nanomboka efa ela ny fisoratana anarana ny ora fandraisana inscription angambany a dia isanany alatsinainy ka hatramin'ny zoma zany a manomboka amin'ny valo ka hatramin'ny dimy ora hariva manao ira continu zany zahay a de ny asabotsy zay a tapany maraina fotsiny a manomboka amin'ny valo ka hatramin'ny 20:30 raha nitady fanazavana fanampiny isika ny tokantrano any a dia efa io ny laharana zay azoana ny SM io koa ny page Facebook zay verina eto a English School of Madagascar tire antanimena zay zany page Facebook dia vonona foana zay anome fafampoa ny fanontaniana zay apetraky nareo any amin'ny page Facebook vonona koa zany zay indray ny apela rehetrarehetra zany avy aminareo mpanjifa misy fomba zay efa fanao tsy dia mahasosotra ihany andro rehetra mpivahiny mampafantatra mampiseho an'izay fahaizan'izay mihina fa tsy disonjary anareo amin'ny fanatanterana zay amin'ity androany ity ia so anetana kely zany amin'ny teny anglais zany so if you want to have an amazing result like those students feel free to join English School of Madagascar because, you know, we've been given the best and we are willing and ready to give more. And for those who say that they don't have enough time, come on, this is just for 2 months. You're gonna nail this. Now is the time to learn new skills. And of course, and don't forget that this is one of the easiest ways to achieve your goals and success. And of course, with the right motivation, a powerful mindset, and also a simple method, all right? So feel free to join us. As Dylan said, if you need more information about that, you can call those numbers below or talk to us on Facebook. The page is always active, so thank you guys. And remember, you're the best, we're the best. We can do this together. See you guys and have a nice weekend. Have a nice weekend and see you guys on Monday. Bye-bye. Bye-bye, sleep well. Ny asakasitrana feno izareo avy amin'ny SM ny fanivahiny tato anatin'ny fampalalam-baovao tamin'ny ity alina ity izay ihany koa no mamarana ny fampalalam-baovao sady nona ny manaraka amin'ny tapany faharoa amin'izao fampalalam-baovao izao ny fandarana ny aty aminay izay hitondrany mikira indray volaza sy omegarina fizaonantsika tantarana toerana iray izay kosa dia metraka ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray ivelo matoboka